zavatra rehetra. Tonga eto izay Jesosy amin'izao fotoanan'ny fanatitra maraina izao. Tahio manokana Jesosy ity fanatitra ity. Ho hanitra ankasitrahana ho tonga eo anatrehanao Jesosy o. Ho tafita soamatsara hatramin'ny farany. Izay manome am-pifaliana dia ankasitrahanao raha mbola hitohy ny fomba hitahianao azy ary hanokatra lalana 100% aza ianao mba hitahiana ny fiainany Jesosy. Ianao ilay Andriamanitra ny fahagagana. Tahio manokana Jesosy izao fanatitra ataonay izao. Aoka ny fanatrehanao aminay. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny ampafolo izany dia hoentina ety anoloana dia ny rahalahy handray ny fanantazana eny aminareo. Naritra tamin'ny fivavahana marina ka dia novaliana ny fivavahana ny fivavahana sy tsy ampiako izany na ny talo mampibebaka ny mpanota manasana mamela keloka sy fahasoavana na mivavaha mahotaka izany misy Nisy ireo hira soa izay nataony Nisy àry ny vavaka nataon'izy ireo Ny faharesena hatry mpanota Nahatonga ny Tompo hitombo Ny tsy vavahana ny ainan'ireo Raiso ny fihirananao dia ataovy Mpanota handraisany Famelan-keloka sy fahasoavana Ka mivavaha ho tahaka izany Nilaza ny olona hoe tsara ny tany Nefa niova ny zavatra rehetra Ny lohany efa efa Agory naneho ny Tompo Ny fivavahana Izay mandoto izy efa mamela heloka aza mibebaka. Fivavahana ny ainan'ireo mampibebaka ny mpanota an'izany mamela keloka sy fahasoavana. Tahaka izany ny fivavahana. Ny fivavahana ny ainan'ireo taloha mampibebaka ny mpanota an'izany mamela keloka sy fahasoavana tahaka izany koa. Derao Jesosy! Aleloia! Atsangano an-tanana izay mahay an'izany hira izany. 30% mahay. Tsara mihitsy zany mba manao hira. Tsy hira vaovao nge zany e. Hira tranainy tsara mihitsy zany. Fa tsara mihitsy tsika mba ampianarina hira tahaka an'ireny. Alléluia! Handre ny tenin'Andriamanitra isika amin'izao. Ary zava-dehibe tokoa ny fandrenesana ny tenin'Andriamanitra eto amin'izao tranon'Andriamanitra izao. Aoka ho zava-dehibe aminao izany. Rehefa mandre tenin'Andriamanitra dia olombelona ny fantsona ampiasain'Andriamanitra hampiteny amintsika. Tsy anjelo, tsy anjely ny ampitenen'Andriamanitra eto amintsika fa olombelona tahaka ahy sy ianao ihany. Kanefa mivavaha ho an'izy ireny mba tena ho fantsom-pitahiana ho ahy sy ho anao. Aleloia! Mba izay tena teny direct avy any an-danitra mihitsy no hikasika ny fonao. Aleloia! Mivavaha ho an'ny Tenin'Andriamanitra, mivavaha ho mpanompony, dia mivavaha koa amin'ny fonao. Aleloia! Mba ho tany lonaka, araka ny Tenin'Andriamanitra hoe, Evao ny tombam-borakareo fa aza mamafy ao amin'ny tsilo. Izany hoe, raha feno fanahiana isika, dia sarotra amin'ny tsilo, ny atao hoe tsilo dia fanahiana ny dikany. Raha feno fanahiana isika, Dia sarotra mihitsy ny hamafazana tenin'Andriamanitra ao am-pontsika. Dia esory ny fanahiana ao anatin'ny fonao, aoka hankatò 100% ny tenin'Andriamanitra ianao. Aleloia! Tsangana isika hivavaka hangataka ny tenin'Andriamanitra. Samia mitaraina amin'ny Tompo. Ry Andriamanitra Avo Indrindra ô, misaotra Anao izahay. Andriamanitry ny fanantenana Ianao. Fantatrao Jesosy. Ny olonao izay mangetaheta Anao Jesosy. Maniry fatratra ny fahasoavanao sy ny fanatrehanao. Samia mivavaka, mangataha ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitry ny fanantenana. Ampaherezo ny zanakao. Ampaherezo ny fiangonanao. Manana teny mahafinaritra. Ampaherezana anay Ianao Jesosy. Tolory tanana ny vahoakanao. Ampaherezo Tompo ô. Jesosy Tomponay ô. Mino izahay fa tsy avelanao irery. Ny sandrim-pitiavanao, ny tanam-pamonjenao tsy avelanao ampahe akivy anay fa ampahery anay Jesosy. Ahery izay. Aoka ny teninao hitoetra betsaka ao anatin'ny fonay. Jereo Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy miala ny enta-mavesatry ny fonay. Miala ny tebiteby sy ny fanahiana. Fa aoka ny tenin'Andriamanitra indray no hisolo toerana izany tebiteby sy fanahiana izany. Omenay toerana ao anatin'ny fonay Jesosy ny teninao. Samia mangataka ny tenin'Andriamanitra mba hitoetra sy hanjaka ao anatin'ny fonao. 1013 Tolory tanana ny vahoakanao Jesosy izay manantena Anao. Tolory tanana miandrandra Anao izahay Mpamonjinay. Izay isan'ny andininy izay ihany no averintsika intelo dia avy eo handre ny tenin'Andriamanitra isika. Tolory tanana. 1013 Tolory tanana. Tolory tanana ny vahoakanao. Ny vahoakanao Jesosy ô, fa manantena anah. Tolory tanana. Tolory tanana. Miandrandra anao zahay Mpamonjy. Averintsika, tolory tanana. Tolory tanana. Ny vahoakanao Jesosy ô, manantena anao. Tolory tanana. Miandrandra anao zahay Mpamonjy. Averintsika indray mandeha farany, tolory tanana. Aleloia. Aleloia. Mangatsiaka ve ny andro e? Mangatsiatsiaka ny aleloia. Aleloia. Faly miarahaba anareo. Tonga soa eto an-tranon'Andriamanitra. Aleloia. Na dia atao hoe tsy luxe be ohatry ny tranon'Andriamanitry ny an'ny olona sasany aza ny antsika. trano bongo fa misy ronono. Aleloia. Ary mbola ho avy ilay fotoana e. Aza matahotra ianao. Fa teneniko teto ange tamin'ny lahatra efa manofinofy ilay mamono omby 15 aho izany e. Na fitonganana ny fiangonana. Aleloia. Efa te handrefy eo mihitsy aho zay antoka omby roa. Aleloia. Aleloia. Isaorana ny Tompo. Vory eto indray tsika hanompo an'Andriamanitra. Aleloia. Maninona moa raha mba jerena kely ny eo anilanao dia mba hitsikiana kely izy dia mba arahabaina e. Mba hitsikia kely izy dia mba arahabao fa mahafinaritra ange izany e. Aleloia. Aleloia. Asio fitsikiana kely mihitsy fa le tsy mitsiky manko ohatran'ny. Aleloia. Deraina ny Tompo. Hitanareo an, io resaka endri-pitsikiana io an, misy tantara maro be izy io. Misy tantara maro io. Fa ny voalohany fotsiny, zavatra kely mba resahako fotsiny an, dia ohatran'ny hoe mba manome endri-pifaliana sy courage ho an'ny hafa. Manahirana be mihitsy raha hoe mihaona amin'ny olona anankiray ianao, tsy mba mitsiky mihitsy ilay olona. Zao an, meko lesona kely tsika an, rehefa mba mihaona amin'ny rahalahy na mihaona amin'ny anabavy dia mba asio fitsikiana kely. Aleloia! Tahin'ny Tompo nareo, mirary soa antsika amin'ny henon'ny tenin'Andriamanitra. Hanao hira anankiray aloha isika alohan'ny hamakiako ny tenin'Andriamanitra. Ataontsika am-pitiavan-tanana maredona tsara mihitsy. Ataovy mitehatehaka mitefotefoka mihitsy ilay tanana. Ary ilay hira ataovy tena miredoniredona mihitsy. Izay rehetra mandalo ato andrefana ato dia hijanona hihaino azy. Dia farany tsy hijanona fotsiny fa hivily aketo ananona eto dia hiditra koa hipetraka eo. Amen. Anontany angambany ianao hoe inona no antony mampifalifaly anao? Tao ary. Ataovy ilay tena maresaka be ireny. Mandihy ihany no azo atao. Atao mafy ilay tehaka. Anontany angamba ianao ka hiheno e. Inona no antony mampifaly. Alléluia. Zao no avaliko. Zao no avaliko. Tianao fantatro. Olomeloka nefa nafan'i Jesoa. Misy tany soa ary fiomanako ny ety.